Varo-bomanga nosoratan'i. PE na Penoedi. Ireto avy no namehy aina ny tantara. Nasandratra Jérôme, Jean Pierre Ihaja. Miaraka amin'ny. Sendra, Oly ary Niaina. Nandray feo sy nanatontosa. Ihaja. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Fangaraka na RA. Dia ahoana ity Radida? Mipetsapetsaka ve? Eny letsy a! Eh, mamisavisa ny ho avy e! Mba hikelika amin'izay fa ohatran'ny efa tafaba anie ny olona e! Hein! Ny tena rely ve no ohatran'ny mitaraiky eto e? Hum! Tsy lasa ka! Aiza! Ary ohatran'ny marina tokoa izany an! Ry Elenaivo ery ampitatsimo izao henoko hoe nahazo fitotoam-bary. Raha gasy atsy avaratra indray an, efa nahazo Mazda faran'izay raitra. Ohatran'ny hoe hanaovana taxi-brousse mankaty an-tanàna hono. Eritrereto amin'izany ary letsiko. Tafa daholo hoa ny mponina ety. Fa tsika zany mba ahoana? Sao dia mahita sera marina aloha ialahy e! Ny ahy zao a, ataoko daholo ny asa, ankoatra ny mangalatra. Zany ve lty Radida? F'elah ty tokoa moa zany tsy mieritreritra ny tsy hianatra tsony e? Elah anefa anisan'ireo nikoizan'ny ankizy tao an-tsekoly. Hatramin'ny ramose Tahiana aza ange vaky vava mihitsy tamin'ny fahaizan'lah e! Ny an'lah ve lesy 18 sur 20 foana ny français? Ka tsy misy fika intsony letsy zany a! Satriko tokoa ny hanohy fianarana eny amin'ny lycée saingy tsy tafy e! Fa zao lesy Radida, misy zavatra ho tantaraiko alina. Inona letsy zany ry Lebary e? Tantarao hoe raha mihaino. Dia izany sy izany hoa mantsy Allah. Ho tafa anie tsika sy Allah raha manao an'io asa io e. Lebary a! Dia ho laozana eto ve letsy zany ny tanàna sy ireo fambolena any an-tsaha? Kotsorobain'ny olona daholo ny fananana? Aa, ohatran'ny tsy lasaka. Aleoko rangaha mijanona eto ihany ka. Radida! An? Apetsatsika amin'ny olona azo antoka ireo fananan'lah ireo a! Dia midina aty isan-telo volana tsika manara-maso azy. Ka ahoana? Raikitra? Hum. Aa. Mbola ho hita eo aloha letsy ny amin'izany a! Io indray le ty. Aleo dinihana tsara ka. Aa, soa hanenenana. Tena tsy afaka nianatra intsony moa za ty marina. Indrisy letsy. Faniriako mihitsy izany mba ho lasa mpitsara izany e. Indrisy anefa. Zara mba nahazo BEPC ary moa letsy ialahy radidako. Rehefa mahay manoratra ny anarana rangahy dia efa mety izany e! Ampafirin'ny ankizy tsy afaka nanohy fianarana koa moa anefa ialahy e! Shh! Izay rangahy a! Mavesatra be anie izany havako izany e! Inona no azoko anampiana anao? A, a, hay ve kala very e! Ianao koa mba manaitra ka! Saika, saika. Saika tapitra very hatramin'ny vomanga tety an-dohako marina e! Ndry, fa ho aiza moa ianao izany e? An? Za ve? Fa misy olona ankoatranao ve eo ka? Ie, ianao izany anontaniako izany. Fa ho aiza hoa ianao? An? Hiara-hody aminao aho. Sa ianao moa tsy handeha hody? Ieny hoa. Andeha hody tokoa aho zao. Ah! Zany hatairako. Tena noheveriko fa ramaisatra sefom-pokontany marina ianao teo iny a. Efa saika handositra tatsy amin'itsy ala itsy mihitsy aho zao teo. Hum. Hay ianao le izy fa tsy ny sefom-pokontany. Odry, fa inona no atahoranao andramaisatra chef fokontany? Ka tsy izany hoa fa. Hum, Dida, fa misy inona? Lazao fa ianao koa mampitaintaina ka! Dia izany sy izany hoa ry Vero a! Tsy maintsy manambady ankalam-pitsana zanany hono anie za e! Fa raha tsy izany an, dia roahiny miala eto hono fa manana fahefana handroaka ahy hiala eto hono izy. Sady efa maty hono ny dada sy neny dia tsy misy ahy intsony eto. Dia izany no anereny hanambady ankalam-pitsana zanany. An? Zany ve ry Dida malalako? Ah, ouais, azafady fa lasalasa ny vavako. Mety le enao manana tanimbary be sy tanimboly be sady mamokatra no anaovany an'izany. Dia ahoana no ataonao ka? Tena mbola tsy haiko ry Vero a! Sa ianao mahita hevitra? An? Tsy manaiky an'izany ry ry Vero a! Hay misy an'izany koa! Soa ihany aho fa nifanena tamin'i Dida tandroany. Ataoko mahita iny ramaisatra iny androany ka. Nefa. Ah, ao fa hitako ny hevitra. Dida ô! Vero! Avia anie ianao eto akaiky eto e! An? Fa misy inona ry Vero a? Avia hoa aty, mipetraha eto haingana. Eto ve? Ie, ary aza menamenatra ohatran'io moa e! Dida koa nama ohatran'ireny tsy lehilahy ireny ka. Ataovy vero inona ary izany no. Mouah! Ah! Ndray! Vero a! F'inona ty ataonao e? Raha misy mahita moa izao dia ahoana hozy ny fiarahamonina ka? Ianao ty tena tsy. Aza miasa saina amin'izany malala fa ianao Adama dia za Eva. Azonao amin'izay ve? Ty sipa ty tena mitapy mihitsy. Terena fotsiny tsotra izao zany za ity azy. Ka raha tsy voangory za ko. Humph! Kaiza kaiza letsy Radida? Le Bary! Avy taiza letsy ialahy zany a? An? Le ty koa letsy. Mba mandehandeha aty amin'ny lako. Sa tsy azo aleha intsony aty amin'ny lahy? Efa tafa moa ny olona ko. Aiza koa letsy a! Tssy! Fa zao lesy e. An? Malaza be tamin'ny tanàna nefa hoe hivady hono ialahy sy Vero e. Sady atao mariazy. Le Bary! Fa iza koa nilaza an'izany tamin'lah an? Kalapitsany e! Tezitra be eo Ramaisatra dadany, ary ho avy masiaka aty amin'lah mihitsy hono e! Izany ve l'ty? Iny angaha efa mitapy? Shh! Ataoko inona koa lesy iny squelette mandehandeha iny? Taolana kely misotro kafe. Tsy tiako angaha iny e! Tsy ena. Zany mba vavan'i Lety. Mbola hanenenan'lah zany vavan'lah zany fa ataovy. Fa tena marina ve aloha zany vaovao zany e? Very letsy ny tena tara amiko a! dobako any Antananarivo any. Dia ataoko aiza Dida? Tsy ho moramora mikala pintsana mihitsy mantsy ny handangolango azy. Rehefa teren'ny sefo fokontany Dida, dia ahoana no ataoko? Ah! Ry nenitoa bako koa ve tsy mahita olona ankoatra ahy e? Tena mandreraka mihitsy ka. Za nefa ity tsy te handao an. Tia ahy hono Vero. Za nefa ity mbola tsy amin'izany mihitsy an. Dia ahoana? Hanambady sahady? Aa! Aleo ihany aloha amin'izao ka. Tena mitarika be koa rangahy izany andro izany marina ka. Hum! Tena mamay be mihitsy e. Nefa vao amin'ny enina ora maraina anie izao e. Hitako ny hevitra. Iza no handany kitay eo e? Adala ary ve Radidy ity sa efa mitapy amin'ny very mahitsy ny sainy e? Oay le ty, le bary ty tamy manatona ty ty. Mijery ahy fotsy ve Radida a? Oay, afa-baraka marina. Tena hitan'ny rangahy reny mijery ahy fotsy amin'ny patalohako aho marina mafy a. Aa, aleo aloha afenina haingana ty ka a! Mba manahy vary letsy ry le bary fa maina be ny andro a! Ohatray le ty e! Tena mbola misy avotsy mandehandeha any anatin'ny patalohako izany marina mafy. Ary tsy misy vary akory eto akaikiny nefa nolazain'i Lardida fa manahy vary izy. Ary inona ary izany ataony izany? Ary manao inona eto an-tokotany eto lesy tony vilany tony Radida? Amanako rano letsy reo fa fa ahoana ozy elah kay? Ary maninona no tsy mba sasana aly ty e? Non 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 tsy lasa a! Tsy azoko. Fa maninona ka? Tsy azo sasana reo fa manjary miala le rano vola manitra be ao anatiny ao. Fa maninona? I ve lesy de tsy hamenats'olona? Tsy misy an'izany letsy e! Sady raha mandalo eo ity very de lazaiko hoe manan-katao ny havanao fa ho hitanao manitra io foana ny rano vola. Fa tsy reny le olona tsy manana ireny tsika ka tsy afaka mahandro vary manitra. Zany ve letsy? Injay ny tsy hitako. He, tonga aty amin'ny neny ihany za ty. Efa herinandro izay no niarahanay mipetraka. Fa za aloha tamana be aty e. Fa ohatran'ny lasa niova izany hoa ny tarehako e. Sa zany tsy mahita tsara? Humm, aleo mihitsy rangahy manatona an'itsy fitaratra itsy dia jerena tsara aloha. Zay. Oay le dia. Tena lasa fotsifotsy kely ny tarehako marina. Fa ahoana ary e? Sa ve zay le hoe mahazo volontany? Hum, tena misy volony tokoa ve nefa ny tany ka? Ah, za koa ty ohatry ny adala ka. Ary aleo hoe jerena koa ny tongotra. Oadray le ty. Tena afaka le vody-tongotry ny trezaka be tany an-tanàna iny marina. Oay hoa ry lahy le. Ee, mba lasa aiza ary zay vero zay? Tsy tonga namangy ahy taty intsony izy. Sa lasa nanambady ve e? Ah, tsy marina kosa izany ka. Raha nanambady izy tsy maintsy efa nalaza be teto an-tanàna izany. Sady raha nisy an'izany ve tsy nambaran'i Aka? Hum. Hum, tsy marina izany. Ah, izay dida keliko. Mba manahoana ary izy any e? Ah, tena marina mafy tsy malahelo azy aho izany. Alina moko tsy mahagaga. Oay, fa amin'ny firy loha izao e? Oay! Hay ve efa amin'ny sivy ora latsaka fefany alina izao e? Aa! Aleo rangaha tsofina amin'izay itsy jiro itsy dia matory a! Zay! Andreraka koa iny nataon'i Kalapitsana teo iny a! Zany raha laitra nakisoka mihitsy izy, atory aty amiko hono izy. Efa tsy tiana rangaha mbola misisika ihany ko. Tsia! Ataoko ahoana koa ny hiaraka amin'iny vavy taolao trondro kely iny? Tsy lasa ka! Ah! Vero ah! Vero! Ahoana kay zay ry nenitoa? Aty an-dakozia mahandro vatsika hariva re za fa ahoana? Avia aloha ianao anaka. Avia mihitsy ndry aty aloha fa misy resaka ataontsika e. Eny tompoko ô, ho avy ary za e. Mipetraha re tsy ndry a. Ka zao e. Ah, eny ry nenitoa. Hum. Hosokafana amin'ny iray volana hoa ny tsena ao ambany ao. Hay! Efa vita tsara daholo mantsy ny loko sy ny varavarana rehetra. Hum. Ka noho izany dia tsy maintsy mila olona roa isika hanampy antsika ao. Azon-dry izany e? Ie. Mila olona azo antoka sy tsy mangalatra. Mety afaka hanampy ahy ve ndry amin'izay? Ie, afaka manampy an'i Nenitoa tsara za ka! Hay, misaotra retsy a! Matoky an-dry za amin'izay a! Fa zao retsy a! Hoe ahoana izay ry Nenitoa? Ah, zao ky Vero a! Tsara raha tonga aty mialoha ireo olona roa ireo. Eny ry Nenitoa a! Aza matahotra ianao fa amin'ny herinandro ihany aho dia hidina any an-tanàna haka azy roalahy ireo. Mandeha ihany mantsy ny fotoanako. Dia ahoana ity k'ity Radida? Hitorianana fotsiny eto ve? Andao rangahy hitady hevitra sa nareo tsy leo an'ny ataon'ny kalapitsana mihitsy e? Eny tokoa lesy ry Lebary a! Aleo mihitsy mitady sera fa za koa efa tena leo mipetraka eto amin'ny tanàna ity mihitsy e! Indrindra tokoa moa ny ataon'ity kalapitsana ity a! Aiza hono letsy hozy iziko, eto atoy ny patalohanao be haut fotsy iny no sasany. Dia ny fanao anatiny koa hono tena tsy lasa mihitsy ka. Tsy le pataloha anefa le fanao anatiny letsy e, ialahy koa ohatran'ny tsy mahazo resaka. Za ve tsy mahalala? Izany anie no nilazako tamin'lah hoe andao aho hitady hevitra faran'izay malaky. Miala eto tsika fa tsy lasa tsony le mitonjezaka amin'ny loha sy ny fanala vao maraina e. Rahampitso aho izany no any ambanivohitra haka an'ilay Bary sy Dida hiakatra aty. Re maty izao no azoko antoka tsara amin'ireo olona any ambanivohitra haiko. Tonga soa aty aminay re ra ankisany a! Ieny madame Bako a! Dia misaotra indrindra amin'ny fandraisanao aminay roalahy e! Inona indray ary izany mandadilady any anaty akanjoko any izany? Dia sanatria ve hoe dia efa ry zalahy indray izany? Ka tsy loza! Hum! Inona ary ity mahazo an-dRadidy ity? Toa nalana hatramin'ny pataloha mihitsy. Loza ity marina. Aleo rangahy tenenina fa manala baraka be mihitsy a. Aleo fa hitako ny atao. Tsy misy fisaorana madame Bako a. Andriamanitra anie hamaly anao. Fa hono hoa, aiza kay ny WC anareo fa te handoa be mihitsy za zany. Any amin'ny salon ianao mandeha raha te handoa fa any malalaka tsara. Oay! Inona koa ary ity no lazaiko? Any amin'ny douche re a! Any manko mandeha e! Oay! Tena azafady fa ao ambadiky ny trano ao ny WC ry tse a! Any se mandeha ry le bary a! Azafady e! Maninona mihitsy ary za zany e? Madame Bako! Loza ity marina! Hay moa za aty an-tranon'olona? Le bary a! Le bary ô! Aiza ialahy teo e? Inona ary izany fofona mitofaka be eny an-dakozia ao izany? Aleo aloha antsoiny Radilaka. Ô Radida! Radido! Radida! Ahoana madama? Mba jereo izay zavatra may ao an-dakozia ao izao azafady. Eny tompoko. Ary aleo loharana amin'izay ity fa efa vita e! Ha? Ho gaga zao madama mahita an'ity a! Sady tena manitra be mihitsy izany a! Ty le izy ry madama fa efa vita a! Hum, misaotra anaka. Apetraho eo ambony latabatra eo azafady. Izaho mantsy mbola hitsotsotra kely eto am-pandriana eto aloha fa tena reraka aho izany ka. Sady alarobia folakandro koa mantsy anio dia tsy miasa e. Eny ary e! Apetrako eto izany izy ity a! Eny re a! Dia misaotra anaka a! Ary andana amin'izay ataovy ny raharahanao. Mpamosavy tsy vanona tena inona ary izany amiko izany? Mahatesa faingana le birikilahy iny. Fa inona ary ity nohaniko ity e? Tao am-pombo re ry lanitro ô. Tay! Afa-baraka amin'ny marina. Ary aleo aloha antsoiko mihitsy iny didan-doza iny. Radida! Ô Radida! Aiza tena teo? Tena madama zany marina fa misy inona ary? Lasa aiza ary le adalalahy be teo iny toa tsy mamaly? Aleo makany amin'ny salon fa tezitra be mihitsy izy izany an! Nefa aleo aloha mandrapaka lango kely ihany ka! Ahoana madama? Misy ilainao ahy nga e? Alika maty tsy vanona ity! Kisoa nga za sa alika? Sa heverin'ity fa ganagana tavezina aho nomena provandy? Ka, ka, Ka. Ka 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 inona e? Ka ka inona? Valio tsara haingana. Ganagana tavezina angaha izany dia omen'ity ampomba ohatr'izao e? An? Mifo mifo mifona re madama. Tena miala tsiny fa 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 noheveriko ho zanak'Israely ianao dia nomeko lango tompoko ô. Le vendrano ty! Mbola manany ihany ihany. Eto mandeha any vilia dia lasa ity mandeha any fa mandreraka be mihitsiny. Zany raha tsy maty hasina mihitsiny za marina. Mba taiza koa ary nahitany vero an'ireny tambanivoho manadala be ireny. Mahamotsampona. Fa inona letsy zany mampinanaka be an'i Dibo zany e? Sady ohatran'ny mifamaly ialahy sy izy a! Sa zany tsy de maheno tsara? Nga letsy hita olona miavonavon-kanina tsy izy omena lango re ve letsy miseho milay tsy haiko mihitsy e! Tena tsy azoko. Fa misy inona tao Radida? Oay, tena mavesatra be reto izany marina. Soa ihany fa nentin'ny sarety fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny. Tahaka izay koa nentiko le bary sy dida dia mba tsy nisahirana ohatr'izao za ka. Le bary ô! Le bary ah! Ahoana tompoko? Avia mba atao reto fa aza mitopotopoko eo elah ka. Vero, hay ve ianao e? Atao aiza ireto? Ataovy ao amin'ny fitoerana mahazatra ao letsy a! Dia sao adino fa mbola misy iray io a! Ok ok, ary misy lanjany ireto izany a! Odry, hay ve nenitoa e? Hum, ary angaha tsy salama ny toa matory eo am-pandriana? Aleo aloha iantsoana dokotera raha izany an! Tsia retsy a! Tsy miantsoantso dokotera zany ry a! Tsy marary zany fa mba makamaka aina kely fotsiny akia za a! Hay ve e! Tsy hitan-dry ve ze io télé io ara jereo mandeha jerevako. Eh tokoa moa! Tsy asian'i nenitoa feo le izy dia tsy henoko. Nilamina ve retsy ny tany a? Eny re ry nenitoa a! Aiza daholo ary ny entana e? Ao amin'ny fitoerany ao. Hono akia Vero. Hum. Nentin-dry sarety sa nanakaramam-potoana entany dry? Nentiko posy re ry nenitoa a. Tsara kosa izany ka. Tonga ety an-tsena ihany lesy tsika roalahy ty. Ka ahoana ny fahitan'ny lahy azy? Tsy ohatran'ny tany an-tanàna kosa aloha e! Milay be le ty le ty a! Hita lesy ka. Fa zany eo ihany fa andao letsy ho etsy amin'ity mpivaro-damba itsy hoe e! Aiza ry ty zany? Itsy akaiky itsy letsy a! Ny alina ety koa ve inona no mijery e? A? Itsy an'ilay mpivarotra itsy ve? Io ve lesy tsy mpangalats'olona? Jereo lany e! Misy kelikely dia misy ngezangeza. Sady misy vehivavy ve lesy dia misy lehilahy koa? Le bary a! Tapeno aloha ny mason'ny laka. Malaky! Fa ahoana? Koa tsy hidona amin'ny poteau ve lesy? F'elah ve azony inona e? Tapeno ny mason'ny lahy fa hafahafa be mihitsy anie ity ataon'ity vehivavy iray ity izany e! Sady tsy eo intsony koa le ity ny lohany a! Oadray! Inona ary ity? Eny tokoa. Fa nankaiza ary ny lohan'ity vehivavy ity e? Misy mpanapa-doha koa izany ato? Atapeno koa ny henatra fa mety hisy mpanapa-kenatra koa ato izany a! Ny an'ilay ity koa. Ko raha tsy inona letsy. Zany eo ihany aloha e! Inona lahy ve aloha izany feo izany e? An? Aiza mihitsy izany? Tsy maintsy ho tody ao an-tany Kanana. Eny tokoa. Andao letsy ho any a! Sa ahoana hozy izy ialahy? Andao ary ko! Tompokolahy sy tompokovavy, na ny mahia na ny matavy, ry vahoaka manatrika eto e! Ianareo fotsy volo amin'ny tany izany an! Indrindra fa nareo zandry zanaka ihany koa e! Tsika bandy sy kala rehetra e! Nareo ankizy any am-bohoka, ny fiadanan'ny Tompo sy ny fahasoavany anie ho aminareo rehetra! Tonga eto izahay avy amin'ny fiangonana FPGA e! Mety tsy fantatrareo angamba aza hoe inona izany FPGA izany an! Ho hazavaiko aminareo ny dikan'ilay izy, Fiangonana Paradisa Gasy hitory filazantsara aminareo. Eto ny Tompo anio, manatrika eto Jesosy androany, hanasitrana ny aretina anareo Izy. Ka na iza na iza marary na manana olona dia tongava fa aza misalasala e! Efa manatrika eto izao ny Tompo Jesosy. Dia ahoana ry lebary e? Anatin'iny ve tsika sy ialahy e? An? Asa! Ka raha maintsika devoly eny, indrindra fa elah be teny ratsy io. Ary elah mpangala-pihinana io ka! Lasa fa eo elah rehefa tsy handeha a! An? Andraso lesy za! Za koa hiaraka amin'lah ihany ko! Araka ny nambarako teo hoy aho dia tonga eto izay avy amin'ny FPGA na Fiangonana Paradisa Gasy hitory filazantsara aminareo. Kanefa mialohan'izay aloha dia ity misy fanontaniana apetrako aminareo ka ze mahavaly an'ity fanontaniana ity dia omenay baiboly rovitra maimaimpoana. Azo? Izao aloha ilay fanontaniana a! Iza ary no anaran'ilay olona natsipy tao an-davaky ny liona? Daniela tompoko! Marina! Fa mahavaly fanontaniana roa vao mahazo Baiboly a! Ka ny fanontaniana faharoa dia izao indray, Iza no anaran'ilay olona nofantsihina teo amin'ny hazo fijaliana? Ravolodamba Marika Tapoaka tompoko! F'iza koa zany manana an'izany e? An? Iza hoa? Ô ry zalahy, ndana tadiavo haingana izay dia sambory. Malaky nareo. Manimbazimba ny anaran'Andriamanitra fo. Inona hoy izany lazainy hoe hisambotra aho e? Aleo mitsoaka mody sao matin'ny olona aty ka. Kanefa aiza koa ary le bary teo e? Sss! Tsy rarahako rangahy ze nalehany any fa aleo manavotra aina e! Fa mbola aiza ihany ary Bary sy Ledida mbola tsy tonga ihany hatramin'izao e? An? Efa tamin'ny valo maraina ve rangahy ny niala teto ka dia hatramin'izao mbola tsy tonga ihany? Sa manondrana any an-tsena any indray re? Vero! Vero ah! Ahoana kay izay ry nenitoa? Mba antsoiko kely hoe retsy ry Lebary sy Ledida mba hoe efa akaiky ve sa mbola aiza misy an'zareo fa tena noana be za zany a. Odry, fa angaha mbola tsy tonga ihany moa izy roalahy? Tena hatramin'izao ki mbola tsy tonga? Zany ange mahatonga miantso an-dry mba antsoiko kely izy roalahy e. Tonga izay nenitoa? Ary taiza ity anisan'izao vao tonga? Fa mbola taiza hoa? Mbola mivavaka zay tompo. Vavaka? Fa angaha koa any an-tsena misy fiangonana? Nenitoa, nenitoa. Ahoana e? Nisy mpanao asa soa nge tany an-tsena dia nizara batin-drakitra e. Dia izay no nahatara anay roalahy. Naka ny anjaranay izay ko. Dia hono hoa. Aiza ho aiza amin'izany le hoe mbola mivavaka? Ka ry zareo mbola no vavaka lava be a. Alohan'ny zarana an'ilay boatin-drakitra ko. Efa masaka ve ny sakafo Radida? Ieny tompoko, manao rano maloto sisa dia vita e! Tsy azoko, manao rano maloto ahoana? Ranon'ampango re madama a! Hay ve ranon'ampango no tianao ho tenenina e? Mba mitenena hoa tsara ry ledida fa mahatsiravina tsy. Tena beau gosse be mihitsy anie hoa dia ity e! Na ny bikany na ny endriny. Ah, samy mambabo ahy avokoa. Ah, fa ty tongony pelaka be ty aloha no ohatran'ny mampiverin-dalana ahy. Io ve tsy ho pointure 45? Nefa mba misaina ny amiko koa ve izao izy io? Maninona ary aho jerijereny vero be tahaka an'izao e? Sa ve misy ho fotsy mandady na kongona hitany indray mandady ety amin'ny akanjoko ety? An? Ary mahay mahandro be anie dia izany e! Na ny sira aza atonony tsara. Tsy dia be nefa tsy matsatso ihany koa. Tena hoe ao tsara e! Fa mba taiza hoa ny anaranao nahandro e? Teny ambany tunnel. Mba matotra ry Dida. Mahaletra. Ary eto aty io sakafoko io aloha azafady indrindra e. Tay! Tay! Pouh! Ry lanitra ô! Nenitoa! Fa misy inona? Hum? Meo leran'le Dida any ity lasary ity fa tsy. Tay! Pouh! Aiza ve ka toaka gasy no atao ao anatin'ny lasary? Tay! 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 Lery tena rery ihany io haingana. Elah koa lesy tena mamosavy olona mahitsy a! Sao heveriny lafa tahaky ny any an-tanàna ary aty? Toaka gasy ve lesy ny ataon'lah amin'ny lasary? Za ve le tsy nahalala? Tsy nisy vinaingitra teo amin'le fividianako toaka gasy de novidiako? Inona moa no maha samy hafa ny vinaigre sy ny toaka gasy e? An? Fa zany lesy eo ihany fa mahita hevitra a! Hevitra inona indray izao zany? An? Mahita hevitra hoa za! Andao ketrehantsika sy lahy vieux sy madame bako e! Dia samy manana iray avy isika roalahy. Matoria letsy fa aza mirediredy ohatran'ny akoho very anaka eo a! Ntsy! Le tony mampihevona mihitsy. Hividy provandy rogo moa no nanafarany ento ho anareo? Eny mademoiselle, fa ahoana? Aa, tsy misy inona akory ka. Ka efa nitondra gony izany? Aa, tsy nitondra izay fa efa misy gony hono tiako. Any amin'ilay mpivarotra mantsy no tiako ambara e. Ah, ie, marina izany. Fa aleo aloha tsika miditra ato amin'ity gargotte ity ka. Ka inona no atao anareo roalahy? Ny ahy mantsy izao lasopy atody ihany dia ampy ko. Ny ahy ataovy lasopy vomanga e! Ny ahy indray ataovy ovy mafana iray vilany. Afa-baraka marina. Inona tsara hoe ny atao anareo roalahy? Hay ve tsy fantatr'i mademoiselle e! Lasopy vomanga ny ahy dia ny an'i Radida ovy mafana ray vilany. Ah, mangina eo e! Shii! Vero a! Nga tsy hisakafo indray tsika e! Zay anie zany tena efa noana be mihitsy e! Tena refona! Andao re tsy hivoaka tato fa vero aza efa lasako. Andao ary e! Fa ahoana hono? Tsy haiko fa andao fotsiny hivoaka aho. Fa ahoana mademoiselle? Tsy hisakafo indray nga? Eny tokoa, hono hoa vero a! Soa ihany fa nisy an'ireto taolana akoho ireto teo ambany latabatra fa raha tsy izany angamba dia ah, tsy haiko intsony. Hum, za letsy mba meo a! Aiza ty reny? Atao vato ny anjarako fa aza fihin'la any rery kosa letsy e! Aiza letsy a! Ty tena be tsy. Le bary sy dida, fa ino ty ataonareo roalahy reto? Oay! Inona re reto hitako reto ry lanitra ô! Ary io ary ireny taolana poulet de chair efa avy nohanin'olona ireny, malaky! Mahatsiravina an! Ary io ary ireny! Ary inona koa iny lamba amin'ny lohan'i Didi iny izao? Oadray! Mosara hitako teo akaikin'ny fanariam-pako tiako. Ha! Nahita fa tsy nangalatra ô! Ary io faty any iny fa jereo anie e! Leo aloha raha masy ataon-dRadidy ato an-dakozia ato a. Isan'andro mantsy dia variana ato foana izy. Hum, eto izaho mahatazana tsara an'izay ataony ato an-dakozia ato. Ary inona ary izato mahavariana anazy? Toa manala akanjo ity izy. Ry lanitra ô! Toa hatramin'ny pataloha mihitsy izany nesoriny. Matiko tenisany androany. Matiko amin'izay. Hay mbola tsy maty ihany e! Mahita tsara anareo androany. Ary aleo atsoko tampoka amin'izay. Masaka ve ny sakafontsika ao Radida a? Tena madame izay. Ie! Efa mijery ao fotsy tompoko ô! Oay! Efa mitsimpona vary fotsy mantsy e! Tena saika ratsy iny an! Tonga dia loary re tsy ry very ny sakafo fa Radida ve tsy loza mbola midorororo ao an-dakozia indray izay a! Eny nenitoa a! Fa aiza ary ny vary nataon'i Dida no tsy misy vary ato anaty sopera? Sa ve fonosiny amin'ny vilia hafa? Dido ô! Aiza kay vary no nataonao? Eto aty amin'izay fa aza afenina intsony e! Valio izany ry Dida! Aiza hono no vary nataonao fa noana anie re olo ireo e! Ka ka. Ka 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 inona e! Laozanao mijery rafotsy eo fotsiny. Eh! Tena totombitana letsy tsika roalahy reto ka. Fa ahoana koa no mahatonga an'ilay hiteny an'izany e? Ka mba nanantena ny hiadana tao amin'ny madame bako tsika nefa. Zao ty ny niafarana. Ety an-tanimbary no maka saina. Amin'izay tsy mba ny tena no asaina fa an'olona anie. Eh, atao ahoana moa letsy e? Zara aza tsika tsy nogadrainiko. Ny ahy zao no tena mampalahelo ahy a, dia ny hoe tsy lasa vadiko madame Bako fa ho lasa an'i Nillo zao iny. Ny an'le ty koa letsy, efa zao ny mahazo dia mbola zany ihany. Ty koa tena adalam-behivavy mihitsy an. Tsia, andana letsy miverina any dia vadio izy a, zay no mety. Tena androan'i Nenitoa marina ny Dida sy Lehibary. Mba nitalaho mafy taminy ihany aho kanefa dia nilavo ny fiangaviako. Atao ahoana e, sendra an'izay bandy be afotsy sy voretra moa ko. Dia aiza izao ny tany nalehan-dreny ka? Sa lasa any ambanivohitra? Asa! Za anefa ity toa ohatran'ny malahelo an'i Dida. Ohatran'ny tsy mety ihany ny nandroahako azy roalahy a! Tokony mba nisaina kely aloha za vao nandray fanapahan-kevitra. Lasa tia an'ilay Bary mihitsy aho izany. Ahoana koa ary raha izany? Nefa mba aiza ary izy amin'izao? Dia ahoana koa moa re izany? Ny elanelan-taona misy eo aminay a, za aty efa 40 taona, izy vao 25 taona monja. Fitia diso toerana koa nenahy fa za koa ndeha adaladala ka. Tapaka rangahy ny hevitro a! Tena andeha hidina any ambanivohitra any amin'ny Ramaisatra sefom-pokontany aho. Nefa ve mbola ao zay kiala-pitsana ka? Nefa na ao izy na efa nanambady rangahy de hody any aminy aho hijery azy ah! Ary tonga de any no matana ka! Vero ah! Vero! Mba anatery rano akia za azafady fa tena maina be zany tendako zany ah! Ty ary ny ranonao re nenitoa a! Dry! Fa maninona very ny tao bongo maso be? Aa anga tsy maninona za. Fa misy olana angaha hoa e! Fa inona no mahazo ny zanako e? Tsy maninona re za ry nenitoa a! Enao koa? Ohatran'ny malahelo tarehy zany Vero. Fa maninona ary izy? Hum. Sa ve e? Aoka fa azoko. Malahelo an-dRadida sy Lehibary izy ka. Tonga soamatsara aty amin'ny Ramaisatra aho ty. Tena tsara kay le lalana maka aty a! Efa namboarin'ny fanjakana kay le izy. Vita ity ny raharaha rehetra. Ah! Tena reraka marina vao vita le izy an! Rahampitso aho izany izao miakatra any Antananarivo. Hanao vacances kely sady hividy an'le télévision écran plat koa an! Le panneau solaire moa izany sy le batterie an, ho entin'i Dada aty rahampitso. Fa rahampitso mantsy izy no ho avy. Ody o! Ody o! Ary mba iza koa ary izany mandondona izany? Aiza e olona ô! Ah! Aleo aloha vohaina fa olona mitady an'i Dada angamba izany hanao sonia. Ah! Radita! Radita ve ianao? Eny akia! Inona no ataonao aty? Avelao aloha za hiditra raha raha sitraky ndry e! Ao dada a! Dadanao iza? Tsy fety ary ve ato amin'ity trano filanonana ity? Toa misy zava-maneno midobodoboka be mihitsy. Ie, sady toa misy olona manao akanjo mihaja be mivoaka sy miditra avy ao. Aleo hoe jerena. Ah, Nefa tonga rangahy dia hidirako ato na ho bedy aza za. Azafady ô, azafady anie ramose a. Ah, azafady. Mivady any marina ry kalapita. Eny oa, na dia tsy tianao aza za taloha e. Fa zao moa efa tiako amin'izay ô! Zany an! Onts! Onts! Dia za aza atao an'izany kalapitsana izany intsony ka! Efa botabota kely anie za zao e! Ianao aza tia mikibo taina ohatr'ireny sobakaky ireny. Zay! Fa inona tokoa moa izany no mangeza be anao ohatr'izao e? An? Mbay tany ry kala mpangala-badin'olo ty a! Ah! Vero! Ndry! Fa maninona aty ianao? Nga moa tsy efa noroahanao sy madame Bako za sy le bary? An? Ary nga za vadinao izany ka? Ie! Vadiko ianao dia haninona? Vero a! Inona? Aza mba ny olon-tiako no tsy ahaizanao miaina a! Ary nga moa ianao mba isan'ireo invité ato ka! Ary andany ianao mivoaka any ka! Tena manelingelina mihitsy! Fa misy rivotra ve ty vehivavy ty e? Sécurité! Sécurité! Sécurité sécurité inona e? Mbay a! Eto mivoaka any ty vehivavy ty fa tsy. Lasa ianao mivoaka any e! Mbay rangaha! Eh, Naleon'i Dida moa izany nanambady an'i Kialampitsana zanak'i Ramaisatra sefo fokontany. Kialampitsana kozatina tsy riton'ny mpanao rà mena sady tsy riton'ny mpangalatra taolam-paty. Vehivavy taolan-tsahona iny no mba nandriana ny fon'i Dida. Izaho nefa re mba nanao izay ho afako ihany. Mba hitiavany ahy fa ee! Inona intsony moa izany amiko e? Aleo maty toy izay velona. Aleo fa hitako ny hevitra. Hijery mangahazo ery amin'ny ry mpivarotra ery za aloha ka. Fa tsy very ve ry hitako mitsako labozia ry e? Sa ry alion'olona tsy salama saina mpatory an-dalana ireny io? Tena izy io ka! Akanjo mivery mahitsy io. Ireny ilay akanjo fanaovany tamin'izay sy Radida mbola nipetraka tany amin'izy sy Madame Bako. Tena izy mahitsy io e! Vero, fa maninona eto ianao? Sady toa mamy be mihitsy. Fa ahoana akia? Mbay tany, mpamitaka daholo nareo lehilahy, mpamitaka daholo hoa. Aleoko misotro dia mirevy, zany zao no maha-devolana saiko. Vero a! Ary inona ireny am-bavan'i Rossy ireny? Toa labozia. Mangahazo ity fa ireny bary ireny Mitsako labozia ianao. Hitako teo. Izy, za koa mangahazo toa le bary a. Labozia no hanin-driniko mangahazo. Mangahazo hoa toa le bary koa ve tsy mahazo resaka e. Oadray hoa lala. Hono hoa ry Ikalapitsana a! Iza tsara hoe e? Avereno tsara hoe ny vavanao teo? Kialapitsana, kialapitsana. Raha tsy kikina ho ahy e! Mba aiza moa izay dada Ramaisatra zay ho ahy e? Dadanay ve? Ie, lasa aiza izy fa toa tsy eto an-tanàna? Lasa any an-dafy izy ka! Hanao inona hono? Hividy taolana sy nofo ho an'ny kialapitsana a? Tena ho aza manany any ahy fa tsy migoka ataoko. Kiala-pitsana tany an-trano tena angaha za? Kay! Marary anie izany e! Tena marary ka! Ataoko mila faty mihitsy ity. Azafady ary e! Hay moa tena efa bota be ny malalako dia hikala bota be indray izany izay! Any anio ihany anie za e! Mbola hiantsoko mpivarotra poulet de chair io kibo tena io fa ataovy ihany. Amidiny atsinjarany amin'izay. Aty raha hisotro jus raha hisotro coca. Aty reto ah. Nareo ve tsy hividy? Inona ary no ataonareo eny? Avia raha hividy mangahazo. Raha hividy ravinkazo. Raha hividy akondro, raha hividy trondro koa dia misy ah. Avia raha hividy omby, raha hividy ondry. Oh, raha hividy alika, raha hividy antsika. Raha hividy gisa maitso re olona. Avia hoa. Tena izaho ve tsy hividy e? Entiko mody anie rehefa tsy hividy tenisany e. Dia hody aho teny Tsomamoa. Dia hody aho teny Tsomamoa. Fa tsy very ve io miantsoantso be etsy io e? Avia hividy, avia ramose a! Lany eo ihany anie reo e! Avia ramose a! Avia fa aza mitonaka fa tena daholo ny olona naka! Avia dia hividy ô! Tena izy mihitsy ity ka! Dia ahoana ny ataoko? Hanome vola ve? Aiza moa pitsana teo? Ssss! Lasa aiza ary iny teo e? Any aminy daholo koa kay ny vola rehetra. Fa maninona ary ianao ity ry Dida? Toa tsy ao mihitsy ianao tato ho ato izay. Iza namotana roa avy avy Telo fangady efa-drofia Andana mody manasa vilia Miara-mirona kalalika Tena izy mihitsy io a! Ary inona izany ataony izany? Oay! Tena ny vika ve very e? Vika noho ny amiko? Za izay mpivaro-bomanga? Mahagaga izany. Andao andeha hody ka! Mandreraka be ianao. Sa marary ianao ty e? Dida! Dida hoa! Dida! Mpivaro-bomanga. Mpivaro-bomanga. Nosoratan'i. PE na Penedy. Nahenoana ny feo an'i. Nasandratra Jérôme no Radida. Jean Pierre no Lebary. I Haja no mpitory teny. Niaraka tamin'i. Sendra no Madame Bako, olo no Kialapitsana ary ny aina no Vero. Nandray feo sy nanatontosa. I Haja. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Fangaraka na RA.